Salamo faha-91. Ny fahatokian'ny olo-marina an'Andriamanitra, na dia manakaiky azy aza ny manjo ny sasany. Ny mitoetra ao amin'ny fierena izay any avo indrindra, dia monina eo ambanin'ny aloky ny Tsitoha. Izao ilazan'i Jehovah hoe, Fialofako sy bateria fiarovana ho ahy izy, ary Andriamanitro izay itokiako. Fa izy no hanafaka anao amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny areti-mandoza. Ny volon'elany no anaronana anao, ary ao ambanin'ny elany no ialofanao. Ho ampinga kely sy ampinga lehibe ny fahamarinany. Tsy hatahotra ny horohoro noho ny alina ianao, na ny zana-tsipìka manidina noho ny andro, na ny areti-mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandringanana mandripaka amin'ny mitataovovonana. Na dia hisy arivo aza lavo eo anilanao sy 1000 eo ankavananao, dia tsy hihatra aminao izany. Hijery maso fotsiny ianao, ka ho hitanao ny hamaliana ny ratsy fanahy. Satria hoy ianao, Jehovah ô, Ianao no aroko, sady nataonao ho fonenanao ny Avo Indrindra, dia tsy hisy loza hanjo anao na aretina hanakaiky ny lahinao. Fa Izy handidy ny anjeliny ny aminao mba hiaro anao eny amin'izay rehetra halehanao. Eny an-tanany no hitondran'ireo anao, fandrao ho tafintohina amin'ny vato ny tongotrao. Ny liona masiaka sy ny vipera hodiavinao, ny liona tanora sy ny menarana no hohitsahinao. Satria izao no niraiketan'ny fitiavany, dia hamonjy azy Aho, hanandratra azy ho any amin'ny avo Aho satria mahalala ny anarako izy. Hiantso ahy izy dia hamaly azy aho. Ho eo aminy aho raha ory izy, hamonjy sy hanome voninahitra azy aho. Hovokisako fahavelona izy ary hasehoko azy ny famonjeko.